248 tena wow. Nahafantarako anao raha tsisy neniko e. Any anao zay e. Rikala mena volo havako iny e. Fa mena tsy foko no sady tsy fony aho e. Lokonare mahafa ny fankatiavanay. Sigara kotolokaky anembonako andie. Kotoloka am'ilay tsisy manontolo fa nitiavako anao reto amin'ny. Izary ny masina Maria anembonako andry. Lay manao azy fijaliana kely amin'ny tanany ankavia. Tiako zaho masosotra mihitsy rehefa manao an'izay. Any anao zay e. Angamba nefa tena lasa lavitra be. Orovina indray vao mba ho hitako ianao e. Fa ataoko manatitra hatrany fandrenao e. Any anao zay e. Angamba efa mamira quatrième vitesse amin'ny hydrocarbure anao zay. Fa fiarany de tiako tangenany mahita azy mitsika defa finaretako a. Ia ia ia. Sigara kotolokaky anembonako andrie. Kotoloka am'ilay tsisy manontolo fa nitiavako anao reto amin'ny. Zary ny masina Maria anembonako andry. Lay miantona amin'ny tambohan'oletsy manjaka ray vasako sy sotry ambany ty. Eh, monsieur police, police malade, mikala mena volo ingera sendrasendra mba hitanao any lolo any de sakasakano kely. Rehefa sendrasendra azonao de eto antsary lalàna de fatipatory kely. Ka sendra be ranomasy monsieur Fonzone fa vangivangiko matetika any ngery monsieur police malala. Oui. Faly miarahaba antsika rehetra amin'izao atoandroandro izao an. Faly miarahaba antsika rehetra amin'izao atoandro izao an. Nalefako le hira teo dia alefako ho fampirevana satria le thème antsika androany zany tena ohatran'ny hoe mila namana mihitsy e. Zay le fandehana. Ka aleo alefantsika i Samuel dia tohizantsika le izy avy eo an. Oui, azafady an. Itony zavatra itony zany an, anisan'ny fampisehoana tao amin'ny ino izy teo, tao amin'ny nisy solontena an'ilay tranombarotra tao amin'ny ambasady, ary itony koa karazana voan-dalana zany an, nentina akama fianakaviana. Ny tiako tenenina hoe misy olona zany tena tsara tena mihitsy izy miteny hoe: "Monsieur Fleury, ny anay an, présence anay tao anatin'io exposition io dia." Tsy politika fa fampivelarana ara-ekonomika. Mba tsy nitondra an'itony voan-dalana itony ary nareo dia azoko anie zany ao fa tsy ilaina akory asianareo voan-dalana. Ah, tena zay, tena hoe groupe groupe zareo no nandalo zany. Ah, tena hihaona aminao mihitsy fa alao miresaka mba mazava tsara le zavatra amizay, satria manjary enjana be le exploitation politique ozy zareo zany, takanazy amy leader Fanilo faraparany teny, satria ohatrany hoe nisy nanao erreur anga le leader Fanilo, ny olona mivata-tena ny tonga tany fa tsy il s'était pas présenté en tant que leader Fanilo, de ni-enregistré ny olona hoe leader Fanilo koa zao miaraka aminao, miaraka aminay, nefa raha ny fahitako azy, plutôt observateur ny leader Fanilo am'izao fotoana zao, fa tsy manana appartenance politique na amin'iza na amin'iza. Na zay koa raha nodalovan'zareo reny indraindray, de amy voalohany somary sorena ihany satria avy eo aminay izy de makany amin'ny hafa, fa rehefa mazava le tsy mpidalao de tsisy olana hoe, d'autant plus tsisy olona hoe afenina hoe na ohatran'izany, fa mazava amiko mihitsy hoe fampivelarana ara-ekonomika ny présence anareo teo, fa enoy aho rapitso aho de zay le izy, fa tsy olana be akory. Manaizana zany, j'ai tenu à lancer hoe tony a malagasy tony a whisky a, raha ataoko eto a mipetaka kely a, ka ahoana moa tsy ipetahako kely amin'ny malagasy a? Tsy maintsy atao foana zany e. Mety ilaza nareo hoe ary lery zany misotro toaka be. Ah, c'est plus du tonique que de la vodka et un peu plus de Barbero. Barbero ndray ty manko zao aho zany vao malala hoe ay manao antony saucisson tony kay misy siramamy a, ary misy dipoavatra conservateur blanc a. Izy moa manao ny Barbero, raha tsy mahadiso iza manao ny Barbero? Tsisy orinasa ato no lazainy ato. Dans tous les cas, anisan'ny saucisson malagasy tsara ny Barbero. Tsy inona ho antsika rehetra, à l'heure de l'apéritif manko tsika koa zao a. Ny sotroko azy ity zao a, de asiako citron, de asiako vodka, de asiako tonique tena bien fraîche, ary asiako glaçon ihany koa. De fandomby tsika zay ny amin'iny, tsy hoe publicité ny nareo. Raha te hanao publicité, lancer ny zavatrareo, azonareo atao eto koa. Takan'izany zao ny apango, inona moa le izy teo, ranon'apango, le biera malagasy le vita aty Frantsa e, tao ry zareo maro, fa tsy midika mihitsy zany hoe manana appartenance politique miaraka amin'ny Mapara na amy TGV na amy TIM na amy Fleury Rakotomalala. Za moa tsy mpanao politika fa mpanao gazety a, de tiako hazava zay hoe ho azavaiko eo rehefa avy eo. Ndao ary. Aza fantatro ane ny adresinao iny fa mangifangiko anao o matetika nge. Aza fantatro a ny telefoninao iny, fandaniko 25 unité amin'ny télécarte. Aza fantatro ane ny adresinao iny fa mangifangiko anao o matetika nge. Aza fantatro a ny telefoninao iny, fandaniko 25 unité amin'ny télécarte. Fa ny pikasoanao iny de tsy matiko lolo, ny tsikitsikinao iny ihany koa de mandorondoro, ny hevitra maranao amiko ange ohatrany mifonofono, k'izany no nahatonga ana isarisoro aminao zaho e, de hikôtikôty, de hisafosafo, de hikitikity, de hisarisariky e, de hikôtikôty, de hisafosafo, de hikitikitiky, de hisarisariky e. Efa fantatro fa misy fitiavana e anatin'ny lohanao any, misy fikasana anatin'ny fonao any. Misy entanao aho amin'ny atin'akanjonao any. Mila namanao aho ny amin'ny atin'akanjonao any. Ka sao tianao vanona izany an. F'isika sy ianao no mitambatra ny hikatsaka ny fifaliana, dia ho tonga amin'ny tanjona irinao aho. Eny an-tanin'ny sambatra e. Isika sy ianao no mitambatra ny hikatsaka ny fifaliana, dia ho tonga amin'ny tanjona irinao aho. Eny an-tanin'ny sambatra e. Manao atao amin'ny mpifankatia, ianao no mitelina ny tompon-lenina, manao rami ho an'ny mpifankatia tsy maninona e, victoire filoha. Efa matotra tsara e, ao amin'ny ara-dalàna, tsy hanampiana ary tsy hanalana hoa. Efa matotra tsara e, efa matotra tsara e, ao amin'ny ara-dalàna, tsy hanampiana ary tsy hanalana hoa. Efa matotra tsara e, ay ay e, ay ay alalala, ay ay e. Ay ay oh, ay ay eh, ay ay la la la, ay ay eh, ay ay oh, ay ay eh, ay ay la la la, ay ay eh, ay ay oh, ay ay eh, ay ay la la la, ay ay eh, ay ay oh. Ay ay eh, ay ay la la la, ay ay eh, ay ay oh, ay ay eh, ay ay la la la, ay ay eh, ay ay oh, ay ay eh, ay ay la la la, ay ay eh, ay ay oh, ay ay eh. Ay ay la la la, ay ay eh, ay ay oh, ay ay eh, ay ay la la la, ay ay eh, ay ay oh, ay ay eh. Eny ary an, hanomboka na dia hoe hira roa ihany ary satria mba le olona koa mba mety maika hanenjika zavatra hafa dia ataontsika ny fanombohana ny zavatra tokony hataontsika. Ok, i Fikitrefla hoy hay, arahabaina tompoko, miala tsiny, mipoatratroka, asorina ny satroka dia soloina ny solomaso satria ity solomason'ny fijerena lavitra dia indray fijerena akaiky fa nankaiza izy teo? Satria raha vao tsy voavaky tokoa ilay zavatra soratanareo dia manjary miresaka amin'ny rivotra fotsiny nareo dia ilaina izany le mifampiresaka koa tsika. Ndao ary an! Maro aminareo izany no mbola liana hoe ahoana no tena hevitra fa inona ny zavatra azo sintonina amin'ireny zavatra mitranga ireny Monsieur Fleury Rakotomalala. Dia mizara roa mazava tsara ny zavatra ho resahantsika izany an, dia voalohany ilay hoe fihaonana tamin'i Macron Emmanuel, dia faharoa ny hetsika surtout ny démonstration de force nataon-drahalahy reto, reto mpiara-mikapoka mikatroka zany hoe Ravalomanana na ny RMDM plutôt sy ny Mapar na IRD mitambatra miaraka amin'i Andry Rajoelina ao anatin'izay zavatra izay. Maninona no lazaina hoe miaraka amin'i Andry Rajoelina? Satria il s'est vraiment lui-même impliqué dans le processus zany an, dans la mesure hoe tena, zay manko no mahavoa an'ilay izy hoe rehefa voapala ilay filoha rehefa avy eo dia mahay fa maninona no tsisy miaro? Aiza daholo nareo ambadika eo nefa izy mihitsy no mitsolatsolana manao promotion ho an'ny tenany ery amin'ny devant ery. Za maheno fa anaty liste nataon'i Mister Bika Herilaza ianao ho samborina hono aho takan'ilay ramatoa iny ve ianao hono Alain Frederic zahay efa navaliko teto zany an dia avy eo rehefa. Amiko manokana, tsy mety hitovy ny hevitra, tsy ilay baolina mihitsy. De avy eo, rehefa tsy mahazo autorisation, de mandefa taratasy ministre des Sports. Bon, tsy any aloha ny sujet atsika androany a, mbola hiresaka an'io Barea io tsika amy talata, satria manomboka mi-reprendre am'izay tsika zany amy talata. Fa na ny fanaizana zany, nefa ny tatasika atsika zany a, na ny éditorial atsika, de ny hoe "Efiky trèfle". Ny dikany hoe efiky trèfle dia raha ohatra anao zany mahay misaoma karata zany. Dikany hoe saoma karata io zany a, belote any amin'ny faritra andaza lahy hisaoma karata atsika, dikan'izay manao belote zany matetiky. Ary malheureusement, maro amin'ny tanora am'izao fotoana zao no tsy mahay belote zany, na aty andafy aty ara. Ohatrany somary manahirana ihany le izy, nefa ny belote zany a, de tena hoe anisan'ny invitation triée sur profil, anisan'ny hoe lalao ahafahana mamaritra déjà aloha ny fahaizan'ny tsirairay, ny intelligence zany naturelle et spontanée ao anatina olona anankiray zany, de indrindraindrindra fa ny fahaizana miaraka amin'ny olona. Tsy mahay belote ianao a raha tsy miezaka mi-comprendre ny message alefan'ny namanao. Tsy mahay belote ianao raha tsy mahay mi-comprendre ny code alefan'ny partenaire anao, ary tsy mahay belote koa ianao raha mi-sous-estimer ny adversaire anao, satria tsy maintsy arahana koa ny jeu, ny zavatra alefan'ny adversaire anao, mba hahafahanao, rehefa tena fanina ianao, mamaky ny zavatra, ny carte eny an-tanan'ny partenaire anao. Ka matetika ny olona manana zay capacité zay zany, hoe sady mahay miaraka amin'ny namana izy a, no mahay miaraka amin'ny fahavalony koa, dia matetika tafavoaka ary mahay belote ny olona ohatran'ireny zany. Zany hoe sady mahay miaraka amin'ny partenaire-ny izy, no mahay ihany koa miresaka, tsy hoe miresaka fa mi-codifier ny geste technique sy ny tralala na Travolta mety atao na Winclins ozy izy re arfijy, ny ataony adversaire io zany. Tsy voatery hoe miresaka fa voacodenao zany ny hetsika ataony sy ny zavatra tiany ataony sy ny zavatra tiana tongavana. De rehefa manisan'le carte, rehefa avy eo, de maresy ianao na de tsy ampy ara ny élément eo am-pelatananao. Fa ny miaritra trèfle indray zany, ato am'le appel hoe tsy akaritra trèfle sady tsy akaritra sanza. De anao zany, raha ohatra ianao a miantso trèfle le adversaire, dia ny dikany hoe tsy akaritra zany, dia raha tsy manambato ianao ankoatran'ny trèfle zany, dia miaritra ianao. Zany hoe raha manana trèfle ianao zany telo, de nefa ny ambonin'izay, ohatra hoe ny carreau, cœur, pique sy ny karazany, tsy de misy loatra, de lasa miaritra trèfle ianao. Izay mihitsy nefa le situation ao Madagasikara, miaritra trèfle amin'ny atsony ty hirany izy moa naran'le poety eo i Samoela ty. Zany hoe raha ohatra zany ianao, le trèfle eo am-pelatananao tsy de tsara, mety hoe sept, huit, dame, ny ry ambony koa nefa le carreau sy pique sy cœur, mety sept de cœur, huit de cœur, de zay ianao raha tsy manana carreau akory, sept de cœur de huit de cœur, de nefa ny trèfle eny am-pelatananao sept, huit, dame, cinq carte manko rehefa première carte, de voatery anao miaritra trèfle. Izay mihitsy le zavatra mitrango ao Madagasikara, araky ny teniny Samoela teo hoe "efiky trèfle" ozy izy. De lasa manao an'izay le efiky trèfle zay ny Malagasy am'izao fotoana zao. Faute de mieux, il se contente de la merde. D'habitude, on dit: faute de mieux, on se contente du peu. Mais là, ce qui se passe actuellement, faute de mieux, on se contente de la merde, on se contente de la nullité. On se contente des imparfaits. Zay zany le zavatra mitranga, zay le situation globale. Ka afahantsika mi-comprendre tsara ny zavatra lazaiko eto, de izay ny base-n'izy rehetra zany, mba hanaovantsika trait d'union any amy fanazavako ny zavatra rehetra zay ho lazaiko eto. Averiko ihany, tsy natao hanafosafo olona na atao hoe andokandoka olona ny émission Ndao Sahy, fa fandaharana anasokafana ny sain'ny Malagasy sy mason'ny Malagasy, satria maro loatra ny fitaka sy ny apelina hoe efina trèfle efin'ny Malagasy, de manana objet de karazana hoe fanokafana saina, ary indrindraindrindra fahatongavan-tsaina ao anatin'ny zavatra miseho sy ny zavatra mitranga itony fandaharana itony. Ndao ary. Fihaonana tamin'ny Andriamatoa Macron. Ee, lasa mahay teny ratsy koa zareo satria mahazo miteny ratsy. Zay no lehibe loatra. Rehefa tena mivadika amin'ny tokony tsy atao le olona, mihitsy moa misy olona mi-réagir manko, tena miteny ratsy mihitsy ianao. Raha olona manao be loatra zany zany ka tsy miteny ratsy, tsy possible. Ary ny zavatra mety mitranga raha tena manompa an'le partenaire mihitsy, hoe tena opa zany ny mandeha eo e. Ary le fiainam-pirenena koa nefany ohatran'izay koa, le vahoaka koa tonga de manompa hoe oay lelika tsy mifanarahana zany rehetra zany e. Tahaka ny zavatra mitranga zao de hoe manontany manko nareo hoe inona ny avantage tamin'ny fihaonana tamin'i Emmanuel Macron. Raha resaka structurel fotsiny aloha hoe entre nation, de tena miteny aho hoe misy. Au moins nahazo vola zany le ry ahafahany mihetsika sy ahafahana manetsina ny banga. La Frantsa manko de mpanetsina ny banga malagasy. Ary raha misy firenena enjehan'ny Malagasy indrindra eto ambonin'ny tany de la Frantsa ihany nefany. Eo zany misy partenariat tsy mazava zany entre tsika Malagasy sy ny Frantsay. Ny tsy mazava ao anatin'ilay izy de plutôt tsika Malagasy fa tsy ny Frantsay. Ny Frantsay de mazava ny azy hoe Madagasikara terre d'intérêt historique française. Il y a des intérêts économiques et historiques qui lient Madagascar et la France, sur lequel aucun Malgache ne peut en dispenser, encore moins, pire, négliger. Ianao zany raha manao paramétrage amina développement anankiray, ka raha ohatra négligenao le tangente na le hoe le paramètre France, de ho regrettenao io zavatra ataonao plus tard. Inona ny zavatra mitranga? Nareo manko manontany, gaga nareo hoe vao tonga Andry Rajoelina de tonga ny DG-n'ny FMI, DG-n'ny Banque mondiale namatitra azy tany. Pourtant c'est pas un miracle. Araky ny teneniko, vao mivoaka le IEM, mbola pré-campagne de efa tonga ny tanan'ny olona. De ny zavatra hitanao ao anatin'ny IEM, ary henoy tsara ny teniko a, ny orientation an'ny IEM, c'est pas la francophonie. Raha tsy diso aho, page 13, page 16 izay. Resaka ASEAN, asiatique, resaka zone d'influence zany économique asiatique, ASEAN. Fa tsisy resaka mihitsy ao hoe francophonie, na hoe France, na États-Unis, na Allemagne, fa ASEAN. Vakio tompoko. Tsy zany nanoratra an'izany fa i Andry Rajoelina. Ny orientation de développement et d'influence économique d'après l'IEM dia plutôt asiatique. Ils ont bien fait des faits historiques tant. Bien sélectionné que soit à la fin, raha ohatra jerena, profane ny olona nanoratra an'le izy, satria c'est vrai, misy ny une partie any malagasy manana origine asiatique, fa tsy azo négligena koa ny origine africaine. Ary tatio aoriana raha lasa métissé mihitsy le population, satria nisy le indienne, ary nisy koa ireto nanambady frantsay na européen, dia lasa mitambatambatra zany. Fanaverin'le mpanoratra zay fantatro loatra, ny olona fantasmagorique mpanoratra an'ireny zavatra ireny, nametraka initialement tout en négligeant zany les Malgaches d'origine africaine, d'origine de métissage européenne, indienne. Zany hoe any amy fanoratana, any amy fondement an'le IEM mihitsy zany de efa misy diso, ary hitan'ny olona io hoe ah, hiala ao anatin'ny zone francophone zany dralahy reto, na hoe franco ao anatin'ny ino izy teo, influence francophone. Inona ny tokony atao am'ity? Andeha azy ihany dralahy de donc resaka fonds souverain ty, de inona ny tokony atao am'ity? Tonga de nitongava amy Banque mondiale, de mifatorany sempotra atao, tsy afaka mivoaka ntsony, satria ao anatin'ireny fifanarahana reny de misy hoe atreto ihany ny azonareo trosana, satria zao ny vola voatelinareo, na vola possible laninareo sy ny vola possible voaverinareo. Tsy afaka ntsony nandeha gauche, nandeha à droite. Donc tsisy araky le diso tanteraka zany, ary fanabadona ny malagasy tanteraka eo. Le ataoko hoe tsy mifanarahana kosa rakazy zany e, ny appel-ako ve le trèfle, de za ve lesy miantso trèfle, de lasa raha miditra carreau ohatran'izay, ary opa amy mandeha eo. Marina mihitsy ny tenyity le raha namany ity, satria hoe mahafaka miteny ratsy rehefa mamitaka le partenaire, opa amy mahazo azy. Tsy le likela kosa le tsy mety zany ataon'lahy zany e, trèfle ve lesy ny appel-ako, de lasa laha miditra carreau, nefa laha avy eo manana roi de trèfle kay andeha ny opa zany hoe hafa ny teneniny Andry Rajoelina hoe mandeha any amin'ny ASEAN tsika zany, na manonona azy ara tsy haiko, de nefany avy eo lasa mandeha makany amin'ny na izy tena nitsotso zao raha ny teny hoe na 30 taona ary tsika tsy anakarena amin'ny resaka Banque mondiale sy FMI zany, fa efa misy lalana io andehanako. OK, ary izy ny olona misy any ny vendrambendrana, na de efa nitenenina raha tam'izany andro zany hoe fitaka ranoray io, tsy hiditra trèfle zany io, na manao appel trèfle relahy, fa pika ihany nandranany Andry Rajoelina, ka ilahy manompo azy indray ilahy vao fitaka indray avy eo ny gadrainy. Zay le zavatra mitrango ao Madagasikara. De iny Andry Rajoelina rehefa voafaritra tonatonana aty Frantsa, mangataka hoe omeo, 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 omeo. En tant que vous avez la stature d'un soumis, parce que vous venez pour demander beaucoup de choses. Déjà, une caution morale et politique pour 2023. Mieux, ah non, pire, ty resaka coup d'état tsy mazava amy ity. Fahatelo, une économie en pleine décadence, des pertes par-ci, des signaux rouges par-là. Zany hoe tena very tanteraka zany le ry zara raha nisy any MEDEF nanao hoe reny manko misy lobbying miasa amindreny e, tsara ho fantatritsika koa zany hoe mandany vola amy lobbying mihitsy zany Andry Rajoelina, mba hoe Madagasikara no invité d'honneur amin'ny MEDEF. Maro ny zavatra tsy tafavoaka amy Madagasikara, maro ny zavatra tsy tafavoaka ny Andry Rajoelina, na de efa zavatra voasony engagé tanteraka tamin'ny androny Ngara Jaonary Mampianina ary ny autoroute Tanatamatavy, ny centrale hydraulique farafakely ny telo efatra. Raha izay fotsiny, vitaka ny Antamena depuis 2019. Voalohany, pour des questions morales, politique, menatra hoe ny asan-dRajaonarimampianina, jereo ny aéroport ny Ivato e, menatra le ry hitokana azy. Tamin'ny andro Ravalomanana tsy asiany siry zany, tohizo ny bypass ozy izy, vitain'ilay samy malaky io. Izy no nisoratra hoe anazy ny bypass. Non, fa tamin'ny andron'ny conception Herivelona Ramanantsoa reny. Fa au moins raha Ravalomanana, ny intérêt an'le vahoaka no mieritreretina fa tsy ny intérêt an'le voninahitsy Ravalomanana. Tamin'ireny fotoana ireny manko izy mbola positif ary tena nilay. Na dia nanohatra azy ary ny tenako zao, tena teneniko anareo fa jusqu'à 2004 nilay Ravalomanana. Fa nanomboka 2004 izy no mivaralila. Nanohatra Ravalomanana 2003, 2004, 2002. Fa au moins le bandy zany tena force tany amin'ny asa izy hoe vitainy laisany io bypass io, de vitany. Vitainy laisany lalana. Na de majeure partie ny lalana nataony Ravalomanana ireny ara, surtout moa io Ambatondrazaka io. Efa voasonia tamin'ny andron-dRatsiraka io tompoko. Io Moramanga Ambatondrazaka io. De nampanaovina ny EAP, magoy tena tsy fantatrareo azo eritreretina ny zavatra nitranga tao. Ny engin ny EAP moa zao lasan'iza daholo? Any amina société eo akaikin'ny filoha Andry Rajoelina. Raha azo tenenina filoha ny olona ohatr'izany. Ny tiako hazavaina ao anatin'ilay izy zany hoe misy ny zavatra tokony efa nivitaina fotsiny fa pour des raisons de business, satria le lalan'ny Chine zany, autoroute nomen'ny Sinoa, nitrosaina amin'ny Malagasy, mitrosa zany ny Malagasy, de efa vita hatramin'ny appel d'offre hoe ity orinasa ity no manao azy, tsy mety amin'ny Andry Rajoelina sy ny ekipany zany. De ny Malagasy no mihinana tady kirarony am'le RN2, am'le RN2 io sa ino, Tanà Tamatave. De miaritra trèfle daholo, efiko trèfle. Tonga mandeha jeu tsy miditra trèfle lery. Pika indray mena, ianao indray no gadraina. Raha vao miteny hoe eh ka ny autoroute nefa vita zao, eh tokony efa hidina anie ty jiron'ny Jirama ty raha vita le volobe sy ny karazany e. Ianao miteny an'ireny indray tonga de migadra. Ary izay le zavatra mitranga any Madagasikara. Ny zavatra tokony ho vita tsy vita. Ny fanampiana omena mivily lalana. L'économie en décadence. Tena hoe tena midina, tena mihetry total mihitsy e. Tongava amin'ny Covid koa. Kanefa na nisy ara ny Covid, ny paosin-drahalahy tsy narary. Tsy narary an. Inona ny zavatra mitranga? Au contraire, nanangana trano maromaro zalahy. Eny Ambadik'Ivato, eny Ambohibao sy ny karazany iny, dia hitanareo tsara fa le Malagasy no miaritra trèfle. Fa ny paosin-drahalahy salama tsara. Izany zavatra izany nefa tsy maintsy hitan'ny firenena mandroso hoe ils sont vraiment irresponsables, ces gens-là. Est-ce que c'est dans leur intérêt de dire hoe eh, vous Malagasy, allez réagissez? C'est plutôt dans l'intérêt d'un pays qui pense essentiellement à ses intérêts. Certes, ils font du social à Madagascar parce qu'ils en ont pitié. Et c'est vrai d'ailleurs. Fa au moins zany ty misy filoham-pirenena azo tazomina ny tazihana ozy gamika polémique zay. Voatazon'ny olona mitazihany ilay filoham-pirenena anao. I Mialy moa zany efa mitazona azy amin'ny sangany. De tsy hay zany hoe inona no tazonin'ny Pierre Bleu amin'le ry, fa samy mitazona an'izay voatazony eo. Fa ato amin'ny tena hainy de voatazona ao amin'ny tazihany. Ahoana moa nisy zavatra eritreretinao ka espérenao hoe ha Madagascar a gagné quelques points en matière de développement économique, hoe de deux lasa sept grâce à la France? Kenini ozy izy le fitenin'le ramatoa be zay, aza mitapitapy e, fa nga la Frantsa de andeha hieritreritra ny intérêt amy Madagasikara, intérêt any vahoaka malagasy? Mentionneny tsara, mentionneny Andriamatoa Macron tsara nos deux nations, mais à aucun moment izy ny teny hoe cher ami, cher Andro ozy izy, de namaly koa vendrana hoe cher Emmanuel. Kanefa rehefa ery ambany ery tsy mikolona le cohérence an'le izy, hita mihitsy hoe le maître a légiféré, le vassal a émis des soumissions. Voilà le cas exactement. Quand Emmanuel Macron a parlé de, satria zay ihany ny ilainy amy mavendrana azy a, olo hoe exploitation commune des îles éparses, sepotry le ry rehefa nity le teny hoe, ary tonga de hitanao mihitsy a ny toy hoe développement durable. Et qu'est-ce qu'on appelle par développement durable? Nga izy nianatra an'izany ka nga fantany zany e, niveau ana classe de première? Fa rehefa nytena izy hoe développement durable, de mba azokazony an-tsaina hoe environnement zany, de préservation na zavatra misy en matière d'environnement eo amin'ny anao, nefa tsy de tena zay loatra ny dikan'izany zavatra any, tsy zay fotsiny zany hoe le mot technique zany eo ihany, fa le développement commun toy izany le ankiray zao manko. Ny zavatra teneniko anareo ty, zavatra ty nitranga tamiko rehefa tonga ny 14 juillet a, tsy teny aloha hoe iza le premier ministre, aleo tsy teny aho satria akamako le izy a. De zao, rehefa le 14 juillet reny manko any Madagasikara, de matetika ny premier ministre no invité, de tonga ao am'le manao échange de discours. De tam'izay andro zay, la France avait vraiment critiqué le gouvernement en place, ary tsisy zavatra tena hoe mivilivily tsony fa tonga de efa De natahotra le premier ministre hoe ahoana lesy Fleury, inona no tokony atao? De bon, alao aho hijery azy. Namako koa moa le ambassadeur tam'izany, fa tena fanao mihitsy zany le hoe supervisena le discours na manao échange de discours alohan'ny hitsanganana ery aloha ery. De tena mba miangavy aho zany hoe mba épargnena zany le premier ministre ao anatin'le fipalana. De bon, mba misy ihany moa zany, tsy hoe influence zany fa relation d'amitié entre deux êtres zany, de hoe bon, ok, tsy maninona fa alefaso ary ny azy ozy, de mba jereko en fonction an'izay ny tiako atao, ny ataonay, fa misy élément ozy izy tena tsy azonay asorina satria adressé directement any am'le filoham-pirenena le izy sy le vahoaka. De nalefa zany ny discours-n'ity premier ministre, dia premier ministre ndray ambassadeur fotsiny zany am'izay a, de nalefa, de miverina tany, de hoe ok, ty ara mba asory fa tsy de mety aminay, de ohatran'izay. Ny tiako tenenina aminareo de zao, de rehefa mivoaka le discours zany teo, de milamina tsara zany, le premier ministre ne se sentait pas agressé, encore moins le pays, mais le filoham-pirenena tam'izany aloha de nahazo ny anjarany. Fa izao, amin'ny niveau ohatran'itony a, azon'le atao, azony Andriamatoa Emmanuel Macron mihitsy no manao hoe mba alefaso aty aloha ny discours-ny Andry Rajoelina mba jerena par rapport amy discours-nay. Zany zany ny diplomatie de coulisse zany, c'est la haute diplomatie. Fa il est vraiment malvenu raha i Andry Rajoelina zany ny teny hoe mba alefaso koa ny eny Emmanuel Macron mba ampitoviana ny tadin-dokanga. Non. sy ny diplomatie à sens unique rehefa ohatran'izay, satria anao pays noho ny fahantranao epsilon tsy mpindina ohatran'izao. Ah oui, c'est vrai, tsy mpindin'ny Frantsay ohatr'izao ny hoe Andry Rajoelina de vita e. Raha sanatria mivalana i Emmanuel Macron, mety manaraka ao i Andry Rajoelina. Oui, dika zany ianao tena malvenu mihitsy raha ohatra hoe mangataka anao inona koa, inona ary ny discours-ny ko mba ahafahanay mi-avancer alisany ianao no alefany. Mazava ho azy fa raha zay zany le force hoe ny anao nalefa, dia tsy maintsy discours manafosafo ary ny intérêt anao zay eritreretinao ao anatin'izay dissolu ao anatin'le kabarinao. Allez voir eo ny ahafantaranao zany ato anatin'le analyse gestuelle entre les deux êtres pendant le débat, pendant leur discours respectif. Nihiratra ny voamasony Andry Rajoelina rehefa niresaka momba ny îles Éparses Emmanuel Macron, ary io le bandy zay nanaiky molotra sisany tsy nataon'le ry fa hoain'le ry par rapport am'le hoe fitantanana miaraka. Mino tsy izy teo misy tenin'izay hoe ohatrany hoe fitantanana miaraka, fa izao no tsy maintsy atao eo zany hoe le Frantsay zany tonga de nametraka hoe jerena ny fomba hitantanana miaraka, kanefa ao anatin'io fitantanana miaraka io efa napetrany hoe il y aura des techniciens malgaches, il y aura des Malgaches qui vont travailler dans le projet. Efa voalaza zay a, aza manadino nareo fa tsy nitenenina teo ntsony, fa ny zavatra atao de efa mifaritany Frantsay hoe préservena ny environnement sy ny richesse ao anatin'io. Tapina ny dominy Andry Rajoelina, tsisy ilana an'le commission ntsony hifampiresaka, fa fantatry Andry Rajoelina tsara hoe fa voafaritra lalana andehanana. D'ailleurs, rehefa nikabary izy teo avy eo de miakanakana ary mifangarongaro daholo ny genina. Rehefa mivoaka avy tao izy na mipetraka ary izy tao am'le salon, de hitanareo tsara fa fipetraky ny olona coincé. Mahay koa ny le olona mpakasary e, mahay koa le olona mi-diffuser an'ireny olo zavatra reny hoe tena au moment mihitsy hoe zay fa tafalatsaka le phrase masiaka sy menga io fa coincé, alain'ny olona sary de avoakan'ny olona. Zay manko le analyse gestuelle. Le président anankiray cool be mihitsy, araky ny teneniko hoe vous allez voir, ça va pas durer plus de 20 minutes, ary rehefa tena androtsaka azy izy oa de ho raisiny eo amy palais ary lehilahy le ry mivoakavoaka tsy fanina ao. Nareo ihany ny antso anahy avy eo, tena marina baina faniny le ry mivoaka avy tao ohatrany akoho voakapaka ka mazava be le izy e. Qu'est-ce que Andry Rajoelina peut espérer dans le discours d'Emmanuel Macron saline, du moins ny deadline de manazava hoe izahay ny premier partenaire anareo, izahay manome vola 240 millions euro anareo, fa nyteny ve izy na 1 minitra ary amy contrepartie any reny le lazainy hoe cela va sans dire, mandeha ho azy ohatran'ny te entiny rika ozy izy le fitenena an'izay, mandeha ho azy, satria raha ianao fa miteny hoe na eritrereto fotsiny eny amy mpivarotra eny Analakely eny e, ameko 5000 ianao, ia moa le mpivarotra ianao sabotsy zay fividianako zay ty 5000, ty 10 000, ty 15 000, de le ry ve mpivarotra ena de tsisy hoe farafaratsiny manome fa 200 000 azy, de tsisy hena farafaratsiny 4 kilos, 5 kilos ao anaty ariko mody avao. Inona ny contrepartie zay non dit officiel ao anatin'izay zavatra zay? Tsotra be, rehefa mivoaka Andry Rajoelina, fanina ohatrany voakapoky ny ohatrany voakapoky ny tsy hay zany e, ohatran'le akoho voakapoky reny, de eo nahitanao azy zany hoe vita izy. D'habitude ny zavatra passage officiel ou je ne sais pas comment on va traduire ça, satria. Tsy voatery mamoaka an'le tapis rouge ny Frantsay amin'iny fotoana iny zay nyresahanareo marina io. Koa misy niveau ana estime io, ary ny fahalalako azy sy ny fieritreretako azy, iny ny fifandraisana tanana farany entre ny Andry Rajoelina sy Emmanuel Macron. Iny ny farany, misy dikany matoa miteny an'izay, ary tsy mivoaka ny tapis rouge satria c'est la France qui donne ve? Qu'est-ce que toi tu offres officiellement? Tu dis ka metraka mihitsy zay ny ady amin'ny kolikoly, efa atao ambadika misy manao racket. Tsy mihaona amin'le filoham-pirenena akory le olona de efa mandoa 250 millions. Misy manotra an'izany ato ambadika, ny eo en place, eo amy sur place ary tapitapika hoe lasa andralany Golfe, société frantsay, société multinationale manidy trano. En plus zany, ny courant miasa tsy ampy, ny rano miodina, rano-potaka. Qui c'est qui va venir? Il y a que les aventuriers, sinon les francs-tireurs no tonga am'izany, fa ny investisseur structuré azafady a triditra am'izany. Ny Orange, mazava ho azy, petraka izy satria tsy afaka mivelona amin'ny énergie anazy seul zany. Tena anareo fa na io Orange io ary sahirana ka miakatra backbone ho anazy seul izy, bloquen'ny fanjakana satria misy société anankiray mandoa vola mi-corrompre an'le mpitondra, de bloquena ny projet ny Orange. Fantatro zany e, ny andraikitra an'izany a, fantatro zany en tant que consultant, fantatro zany. Vao misy mihetsika kely ary ka te mieritreritra ny développer ny secteur d'activité any, de fa avy ry pierre bleu anao. Mine is it, where is mine in it? Aiza ny anjarako amin'io zao? Parenthèse kely aloha, nisy discours ny Andriamatoa Andry Rajoelina tena mivatana tanteraka tany amin'ny pierre bleu. Sahako zany ny teny fa efa tsy de mifankahazo tsony reo bandy reo. Voalohany a, fantatry pierre bleu tsara, non, fantatry Andry Rajoelina tsara fa pierre bleu Gara Vatomanga dia sakay maso amin'ingahy Edgar Razafindravana ao anatin'ny secteur commercial tanteraka Andriamatoa Ravatomanga. Ibloquena an'izay élan zay, Mialy s'est interposé pour mettre Edgar au ministère du Commerce et de l'Industrie. Signe indicatif non négligeable zany. Tadidio tsara ny zavatra nitranga tamy 2012 fa rehefa ingahy Edgar ny lany ho candidat ny MAPAR sy ny TGV tam'izany andro any, de nametraka veto mavesatra Andriamatoa Ravatomanga hoe tsy hanohana an'io zany. Teno mivoaka le botte na le occasion na le opportunité Mamy Ravatomanga, Hery Rajaonarimampianina. Hery Rajaonarimampianina était aussi demandé par les bailleurs hoe au moins ty bandy ty net ny gestion-ny tato amy finance tant qu'il était bien placé. Mamy Ravatomanga a profité de cette occasion, de cette considération des bailleurs de fonds. Faut pas dire le contraire hoe hier no nanararaotra ny Mamy Ravatomanga. C'est faux, c'est plutôt Mamy Ravatomanga qui avait reconnu les observations et considérations positives de la Banque mondiale et FMI pour le compte de Rajaonarimampianina. Voalohany, tsisy financement extérieur izy, nefa voaloha foana ny volam-panjakana, mpiasam-panjakana iny zany. Parenthèse iny. Fa zao manontany anareo zany hoe ahoana zany le fihaonana? De zay no teneniko anareo: inona zavatra espérenareo? Inona ny zavatra anontanianareo amiko? Valim-panontaniana fantatrareo daholo. Le maître légiféré, le maître, c'est Emmanuel Macron. Le soumis, il était en position de soumis, il y a rien à faire. De afa-baraka anie tsika malagasy e. C'est oublier le temps de Ratsiraka Didier, du professeur Albert Zafy, de mes yeux naheno a an'Andriamatoa Chirac niangavy an'Andriamatoa Ratsiraka hividy Airbus. Nisy zany, tompoko. Airbus vidina ozy, aza mividy Boeing nareo. Ina ny zavatra nitranga? Efa maty moa le olona, mialatsiny a zao vao mamoaka an'izany a. Tonga any Vietnam ny Ratsiraka, mivoaka ny avion izy, maka information sy ny avy Pascal Rakotomavo, feu Pascal Rakotomavo, ny fividianana Boeing. Akory ny atezeran-dRatsiraka tamin'izany andro any. La veille, 2 jours avant, il a serré la main de Chirac, président frantsay, ary il a accepté, il a dit hoe j'achèterai. Ho an'ny malalany zany tantara zany, de malala secret d'état, malala zany a, tompoko. Tiako tenenanao zany hoe ny la Frantsa ny niangavy tam'izany hoe vidana Airbus. Am'izao fotoana zao, la France impose. Vous savez qu'on a perdu beaucoup de choses, hein? Ny anjihana mafy mihitsy Ratsiraka hoe zao, hoe zao, hoe zao, hoe zao. De am'izao fotoana zao misy gazety mamoaka hoe qui sera le maire de service? De mamaly koa ny olona hoe qui sera le côtier de service? On vire vraiment au ridicule. À cause de qui? À cause de ces illettrés qui sont présents depuis au moins deux mandats, trois mandats. L'autre qui était là jusqu'en 2009 et là, celui-là jusqu'en 2023, 22. Aty aminay manao mba ataovy aty aminay le fividianana an'le équipement, an'le jiro, le matériel ampiasaina amindreo, le investissement amy resaka énergie reo. Misy zany, anisan'ny tao anatin'izany ny tenako en tant que consultant énergétique, nangataka an'Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, fa tsy za moa ny tany fa ny mpiara-miasa zany, zao ny approche, zao ny atao amin'io, zao ny atao amin'io. Ny olona ny tonga miangavy hoe aty aminay no mividy. Inona zavatra mitranga am'izao fotoana zao? Ny olona miimpose hoe zao nanaovana ny îles Éparses ny lahy faly alahy tsara, tiakano tsy tiakano. Ka inona no anontanianareo amiko am'izany? Hieritreritra ve ianao hoe ny Andry Rajoelina ny afaka hiady varotra na hi-tenir tête en face ny Emmanuel Macron? Ny important amin'ny Andry Rajoelina de mahazo vola izy miala eo, de en plus izy mety mahita izy ao anatin'ny tarehan'ny Macron hoe mety ho contre ty raha présent manao se ino ty izy teo, se représenter ako amin'ny élection manaraka. Oui, de avy eo nareo misy miteny ça a été positif, tsy ny karaha vorona hojokona ve ho korotaniny. Tsisy olona hiteny anao mihitsy ao hoe aza mi-se représenter ianao na hoe miala ianao. Zay manko zay mahatonga le izy hoe resaka samy vendrana le izy. Marary ery le opposition mahita hoe to mendra lavo. Zay manko le antsonareo anahy, to mendra lavo olona indray ty le ry e. Atao hanina indray le. Tant que le gars serve la France, voatazony amy taziany ohatran'io. De aza manofy ianao hieritreritra ny Frantsay hoe analan'le olona, sauf misy olona anankiray miainga eo ary mety manana fitantanana tsara kokoa sy fahendrena ara-batana tsara kokoa ka mahavita mi-sécuriser an'izany atao hoe ino ty izy teo, ny fiarovana amin'ny investissement ny olona any Madagasikara. Zava-dehibe amin'ny olona manko zany. Marina tokoa fa terre de développement Madagascar, c'est vrai, fa tant qu'il y a pas de sécurité dans le business, dans les affaires, négatif io. Tsy sécurité fotsiny hoe amin'ny hoe miongana le fanjakana de tratra amy raketa le izy tsy zany. Sécurité an'le mpiasan'olona lasa any, sécurité an'ny investissement ny olona, satria il suffit tapaka ny jiro de vita izy. Ny lafy hoe délestage ary manda frigidaire raha mijaly ny épicier malgasy, de ny olona ny andeha hitonatonana any amila. Donc hoe raha omeny vola de oui, il faut savoir quelles sont les contreparties. Samy tsy mahalala an'izany tsika, fa zavatra hita, raha ohatra zany hoe meko ohatra nareo, raha nisy filoha nalaza tam'izany atao hoe fandavana, de Khrouchtchev. Efa tsy mety amy Khrouchtchev, nalainy ny kirarony de nakatony teo ambony latabatra. Nanao an'izany ve Andry Rajoelina? Fa tsy mipendrapendrana ohatran'ny tsy haiko, ohatran'ny fanina amin'ny masony tao anatin'iny solomasony iny. Yasser Arafat, vao amy discours tsy mifanaraka amy cause-ny izy, tonga de alaminy alina neny garde du corps ny dossier tokony teneniny teo, lasa izy. Oui, zaza mahita bonbon, marina ny anao Ravonjy. Ka ianao Malagasy no tafiditra ao anatin'le miaritra trèfle, araky ny tenin'ity ranamana ity Samuel hoe efiky trèfle. Ka na dia tokony hiditra trèfle ary any amy deux dernières mains, satria ianao efa pejy, i Andry Rajoelina de pikany ny idirany taminao. De ianao miaritra trèfle, tsy afaka mikozy ianao, tsy afaka mikozy bobaka. De tenehako nareo hoe ohatran'ny tao nahazo olona lery a. Andriamanitra ianao a. Asiako jinjera kely aloha azafady. Ry Andriamanitra ianao, ahoana ary izany an? Zahay manko le travail ana communicateur. Za aloha zany de midera an'ireto tovovavy ao amin'ny ambassade kosa aloha, na izany na tsy izany, rehefa mety de mety de dokafana. Tsara ny présentation nataonareo an, félicitation nareo an, publiquement miteny an'izany, satria na izaho ary lasa saina hoe ahoana moa zany nanaovanareo an'io toerana kely io an, fa amin'ny manaraka mba mitediara fa toerana ngeda be an, qui représente un peu Madagascar, de mba maromaro ny ao an, fa tsy karana be dia be ohatran'ireny no tonga aty an, hatramin'ny mampalahelo ihany raha ohatra hoe zany. Zany zavatra tena manahirana ny mieritreritra an'izany e. Sur cinq exposants, deux étaient karana. Sinon deux, ah, non, sur 10, hein, trois étaient karana, trois étrangers, hein, efatra ny Malagasy. Na ny exposant tao raha mitaraina hoe tena Monsieur Fleury, tena mba cause rangahy fa ohatran'ny tsy milamina le cause. Tsy milamina le cause. Ahoana ny fomba nanaovanareo an'le sélection? Na hoe ahoana ny tokony ny anina? Satria le izy manko hoe fampisehoana mivelatra, zay no dikan'ny exposition. Kanefa le izy lasa fampisehoana tery. Misy Malagasy mahazo miditra ao, misy Malagasy tsy mahazo miditra ao. Ouais. Tsy malagasy zany hoe malagasy io, de rehefa jerenao nefa mitovy vazaha le izy, karana. Ny tompony lahatra tety amin'ny sisiny moa zany tsy navela niditra akory. Rehefa manao politika ianao ramose a, n'inon'inona politikanao na mety na tsy mety, zavatra ho an'ny malagasy no natao tao, tsy tokony havahanao ny malagasy. Hiditra amin'ny fizarana faharoa tsika rehefa avy eo, momba ny hetsika rehetra, hazavaiko tsara mihitsy mba tsy hisian'ny ambiguïté koa, dia miverina aminareo avy eo handefa an'ity hiran'i Njakatiana ity aho hoe Njakatiana sy Lily hoe tonga namana. Ndao ary. Tsisy toloko mamy ny foko fa tonga naman'ny iray izay tiako sady tiay tsisy ahiahy mandrakizay. Ny fitaram-poko tiako zaraina hokolokoloiko hamelon'aina fa tojo namany iray izay tiako sady tiay tsisy ahiahy mandrakizay. Izahay rehefa toy izao fa no sady natototra ny fonay no efa tsy mendrika fa dia feno efa feno kanao ianao Tsy mora nefa izay mety handefa ka mba tariho manomboka anio fa tojo namany iray izay tiako sady tiay tsisy ahiahy mandrakizay. Izahay no efa toy izao fa nomena no sady natototra ny fonay no efa tsy mendrika fa dia feno efa feno kanao ianao. Mety amintsika mihitsy ny hofa e! Fa tojo namany iray izay tiako sady tiay tsisy ahiahy mandrakizay. Tojo namany iray izay tiako sady tiay tsisy ahiahy. Ok. Alohan'ny hidirantsika amin'le hetsika sy ny karazany zany de zao an. Ny tena moa mifampiresaka amin'ireny olona manan-tsaina sy manam-panahy ireny matetika, dia nisy teny ity zany tena frappé anahy, ary ity zany anisana problemantsika malagasy koa io. Rehefa misy fandaharana tahaka an'itony, misy fandaharana ataon'ireny professeur Ranjeva, manan-tsaina zany no teneniko fa tsy tia mpifoka rongony rehetra ity, satria tsy maintsy misy ihany manko ireny zany. Fandaharana ataon'ry iza moa ty amin'ny antsivy ity, ingahy lehibe iny, le olon-dehibe iny, dia matetika misy mot clé zay tena azo entina mihitsy maka référence amin'ny fiainana, na ahafahana mi-soutirer réflexion positive, na ahafahana mi-créer dynamique anankiray vaovao, na hoe anatra tsotra zao, satria ireny ny lehibe zany eo amin'ny tanàna amin'izao fotoana izao. Ny an'i Andry Rajoelina moa tsisy zavatra tirenao, ny zavatra soutirenao ny zavatra ataony, fa jerena hoe tu sais, c'est pas critiquer pour critiquer, mais vous vous sentez un peu dégoûté zany hoe mais est-ce que ce gars-là, il réfléchit ou pas? Za ozy izy de tany amin'ny fitokanana an'le aire de repos aho de nahita bonbon voanjo. J'allais dire: putain de merde, qu'est-ce qu'il va dire là encore? Nitondra an'le misy an'le haniny reny aho, de nitondrako voan-dalana anareo, de lasa koa reto le mouton de Panurge, de nioraka oe za miteny anao, teny anao aho fa mihinana an'ity saucisson ty aho eto. Je m'en voulais de l'avoir sorti et présenté en découpant une tranche, de mihinana an'izy eto amasonareo. Je m'en veux. Qu'est-ce que tu viens de faire comme connerie fleurie? Il y a des gens qui ne mangent pas à leur faim dans le sud de Madagascar. Toi, tu te permets à présenter devant les gens qui ont faim saucisson botabe. Marina fa cadeau ty nomen'ny olona an'lahy, fa ialahy mbola masahy mihinana satria ve lahy mihinana? Un président Rainijonary, oui, il peut dire ce genre de sottise et en plus de négligence, d'ignorance totale. Aty andafy tsisy olona maty nohony zany tompoko. Mba tokony ho fantatry Andry Rajoelina zany ny assistance sociale aty. Raha sanatria ianao tsy manana, de afaka manampy anao na amy sakafo zany na amy fanafody. Tsy souci any malagasy mihitsy zany bonbon coco zany, bonbon voanjo, na zavatra nientinao tany Covid e zao zao zao. Vraiment, c'est un crétin, ce gars-là, j'ai dit. Est-ce qu'il se rend compte un peu de ce qu'il est en train de faire? Oa de namoaka moa le gazety tsy haiko iny soratan'le rangahy iny hoe en hors la loi, hors la loi un jour, hors la loi pour toujours. Qu'est-ce qu'ils en ont à foutre de tes bonbons voanjo? Le rôle que tu dois tenir, c'est d'aller secourir les Malgaches dans le sud. J'allais dire imbécile. Non, désolé, lasa tezitra ianao satria mahita an'le mouton de Panurge koa ianao mioraka koa ye. Purée, mais vous vous rendez pas compte hoe tena vous êtes tombé bien bas? Je vous ai vu en costard, cravate, bien habillé, tout, mais finalement vous n'avez rien dans la tête. Tous dans les couilles. Mais dans la tête, rien. Vous vous êtes contenté du fait hoe ah, on est nombreux, donc on a battu Fanirisoa. Mais c'est d'une imbécilité sans pareil pour parler de bomba voanjo et d'un ino izy teo, resaka barika. Quand on fait ce genre de métaphore, il faut bien réfléchir. Tsy adala ny Ntaolo raha niteny hoe kapoakantsika io. F'inona aby ny zavatra atao anaty kapoaka? De Nestlé aloha voalohany indrindra. Faharoa vary na zavatra hohanina. Fa inona no atao anaty barika? Ny tsara indrindra dia ny menaka. Fa après an'izay ny toaka, ny pétrole. Inona koa? Indraindray ao anaty barika ny fandoran'olona olona reny criminel reny. De asa ny tiany tenena am'le barika. Fa iny barika iny aloha au moins discutable. Na hoe défendable. Tena zany tena hoe avahan'lah fotsiny zao zany le olona. Raha maheno ianao hoe any Madagasikara ny BNGRC amin'izao fotoana izao dia mamono vary pour leur compte et leur business personnel. Misy vary aman-taoniny, aman'arivo taoniny miodina sady mi-informer anao aho zany. Ataon'ny BNGRC. Hiditra amin'ny hetsika amizay tsika. Zao an. De rehefa niresaka hoa zay sy le akama io zany de zay le teneniko hoe mba misy raisina foana ny tenina manan-tsaina sy manam-panahy. Tsy ampy manko le hoe manam-pahaizana fa manan-tsaina sady manam-panahy plus n'le fahaizana. De hozy izy mantsy anahy, eo no ahafantarako hoe sady manam-panahy le olona no manan-tsaina, manam-pahaizana moa efa tsy tenenina intsony. Hoy le olona hoe l'opposition hozy izy toujours afara, l'opposition zany est toujours afara, derrière pour ne pas dire nos gouvernants toujours afera, A-F-E-R-A. Tena marina zany rangahy ty a. Marina izany. Tena fara tokoa ny opposition fa ny gouvernement koa n'inon'inona cause-n'ny opposition eo satria tsy ampy dôzy, afara dia afera ihany ny eo amin'ny gouvernement na ny gouvernement. Qu'est-ce qui s'était passé exactement hier? Rehefa nahatsiaro tena ireto mouton de Panurge, Mapar sy IRD dia lasa izy nivoaka ny sehatra ary nampiderainy teny an-dalambe fa au moins ils étaient 300 personnes qui étaient présents là. Nasehony force ny hoe zao zay e! Eh ben bravo! Ny opposition voatery ni-reconnaitre hoe na vitsy aza isika. De ny trafic eo tenany ireny moa de atao somary panoramique le sary de ohatran'ny hoe be dia be. Fa tsy maintsy misy ny olona eh, rora-paraky eo anaty kapoaka azafady zandry. De tsy maintsy misy olona manisy an'ireny. Rehefa nisaina le tête-n'le opposition tao na teo amin'ny devant na teo aoriana, 41 personnes. Rehefa natao ny paramétrage hoe firy mètre carré ny eo amin'ny ambassade io de nisaina de tena hoe au grand maximum 350 personnes no tao amin'ny ambassade. Mais dites-moi un peu, s'il vous plaît, il y a quelqu'un qui prétend être le représentant des Malgaches. Il y a quelqu'un qui prétend être le représentant. Unique de l'opposition en la personne de Andry Rajoelina respectivement et Marc Ravalomanana. Il y a des statistiques qui me disent que l'Île-de-France, pour vous qui connaissez ici, il y a combien de Malgaches qui habitent dans l'Île-de-France? Mba avoay kely amiko eto ny chiffre. Mais ces deux-là, ils ont la peine. Ils peinent à réussir plus de 500 personnes. Oui. Oui. Il y en a qui dit là, il y en a qui dit là, ouais, 160 000 personnes. Nareo ve tsy mahatsapa hoe samy mandeha any amin'ny kizo nareo? Marina ny tenin'ilay rangahy anankiray izay hoe Fleury a! Avy any Allemagne io miantso ahy. Misaotra anao tompoko. Mazava be anie izao sary miseho izao hoe samy tsy mahangon'olona izy mitsamy e! Alors on va dire hoe tatsy amin'ny mouvement amoron-dalana 100 personnes, tatsy amin'ny ilany 500, avec leur puissance ils ont pu réussir et encore réunir que 600 personnes. Et là je suis loin, très loin ino izy teo, du chiffrage exact, très loin. Inona ny dikan'izany? Tsy ao anatin'ny aspiration populaire intsony zany ireo mouvement ireo ary ny tena grave de zao. Grave de zao. Ny ato amin'ny opposition manao an'ireny fihetsika ireny dia manimba tanteraka ny tolona izay tokony ataon'izany atao hoe opposition zany. Araky ny teniko hoe ianao, quand vous vous plantez en tant que leader, il est vraiment utile, nécessaire que vous démissionnez. Mazava ho azy fa opa ny azoko am'izany, tsy mampaninona azy zany satria zany koa ny rôle aketo, tsy mampaninona, azo opaina. Ny zavatra ho tenenina atao amiko eto zao de hoe mba manao hoe o et j'en ai démontré au moins deux fois, hein. En 26 juin, j'ai pu réunir 650 personnes, hein, 657 personnes. On ne les a pas demandé de venir, hein. J'étais ho tonga de tonga. Fantatrareo tsara fa Fleury Rakotomalala mivady no mi-invité anareo. Oui. Azafady an. Aza miteny hoe mba manaova koa nareo ve mahangon'olona? Mahangony zay tompoko. Fa raha entina amin'ny zavatra ohatran'ireny, efa niteny aho na olona 20 ary ny anahy mety tsy tonga akory aho satria tsy izay ny vocation. Tokony ho fantatrao zany hoe inona ny ao anaty sobikanao ahafahanao mizery tery an-dalambe ery na ahafahanao mizery tery amin'ny ambasady ery hoe mahangon'olona ianao. Fa manjary afa-baraka fotsiny ianao ary le tolona tokony ataon'ny opposition amin'ny maha noble, le sens noble an'le politique lasa potika. Satria il y a des gens qui ne se retrouvent pas dans vos mouvements, mais vous êtes en train de forcer, forcer, forcer à chaque fois. Botolo fotsiny. Ito izy teo, la différence des hommes politiques et des vrais hommes politiques, c'est leur capacité d'anticiper. Ary tokony ho fantany 2000 hoe tsy ohatran'ny 50 zany tsika eo e. Tonga de autant laisser passer, autant ne pas faire. Humble kokoa amizay, reconnaître sa victoire, du moins sa défaite zany hoe tsy vitanay zany. Tena za tena miteny an'izany e, mi-reconnaître mihitsy aho fa raha mitondra ny akama andeha hijorojoro ery amin'ny ambassade ery, 20 ny tonga raha betsaka. Manana ny style ny akama. Ny akama zany tsy andeha hanao hoe andeha hanao action botolo ery, efa hita fa hoe tsy mety. Efa hita fa tsy mety fa forcena ihany. Potika ny tolona ataon'le olona rehetra. Tena potika e! Tsy raharahiany Andry Rajoelina intsony zany opposition. Elah ve 50 mipoitra eo? Mi-promettre lava 500 banderole, efatra elah avy eo no mipoitra eo. De mbola miparady any elah hoe elah no représente an'le opposition. Nefa ny zavatra potehan'lah. Potehan'lah le revy. Forcen'lah fotsiny. Azafady an. Tsy milalao amina kianja anankiray. Efa nanomboka tamin'ny 2009 nareo no nijorojoro. Efa nivakivakinareo io ambassade io. Noho ny fitiavana seza. Iza moa no tsy malala e? Ny tolona ataonareo reo ny ny ankabeazanareo reo ny tsisy an'izany hoe andeha hanavotra an'i Madagasikara. Haka seza! Mais faites-le de manière noble, intelligent, intelligente. Satria manière no teneniko teo. Fa efa tsy porteur intsony le carte hoe Ravalomanana. Na nareo samy nareo ara nifampiteny tany amin'ny zavatra nataonareo tamin'ny 26 juin, ny tenako aloha dia tsy manohana n'iza n'iza ary tsisy fanohanana an-dRavalomanana ity zavatra ity. Vous êtes dans l'ambiguïté totale. L'opinion, elle se demande, elle cherche à savoir hoe fa ahoana e, nefa Ravalomanana ary niteny hoe izaho aloha zao ny filohan'ny opposition. Votre chemin n'est pas clair. Et dès l'instant il y a la tête de Ravalomanana, ça ne marchera pas. Ça ne marchera jamais. Depuis 2009, depuis 2009, vous étiez là. Et vous continuez à faire le même mode opératoire, c'est-à-dire l'entêtement. Adalan'ny vazaha ve nanaovana ny fourchette hoe misy molony anankiefatra? Farafahakeliny, telo ampovoany, dimy e, telo ampovoany de ndray ato de ndray ato. Inona ny dikan'iny? Mba hahafahana mandray tsara an'le zavatra raisina ary atao maranitra le izy. Dika zany ny fourchette zany zavatra sady piquant, piquante, tonga de mi-piquer zany izy, maranitra izy de tonga de maka. Mais dans tout ce que vous faites là, maranitra ve le izy? Tena za, je suis désolé aloha, tsy manana état d'âme am'le zavatra tsy mety ohatran'ireny aho. Pour Andry Rajoelina, il est rentré avec une grosse victoire. Et c'est vrai. Ny olona mahita daholo hoe le ambassade feno olona. Na ny tao amin'ny Andry Rajoelina avy any Madagasikara raha ny 100 personnes, 150 personnes dans un avion, rien à faire, l'opinion voit la quantité, le nombre des gens. De toute manière, dans une lutte pareille, rehefa mihetraketraka ianao hiteny hoe hanao manifestation ao anatina sehatra anankiray politika, de tokony tena izy de zao hoe ny olona tonga eo amin'ny manifestation anao betsaka lavitra noho n'le tonga ao anatin'le invitation, sinon ridicule ianao. Est-ce que ce qui était le cas? Sarotra zany ny manarina an'iny erreur politique stratégique nataon'ny RMDM iny, sarotra iny. Vous allez voir, mahazo information izy miteny an'ireny hoe vitsy kely anie ry zareo eo, 50, 41 any nisaiko nareo no namoaka ny sary, de nisaiko tamin'ny cure-dent, eritrereto zany hoe cure-dent ny anisaiko anareo, 41 personnes. Et vous croyez ve avec 41 personnes vous irez loin? Les gens à côté, ils étaient à peu près 200, 250, 300 maximum, mais entre 300 et 50, 41 personnes. Oui, deux fois tany Gambe feno, misy olona jambako ao ry Omar. Oui, tsy fantany zany e, satria rehefa hoe Fleury de manao blocage izy ary mbola hitany ny an'ny zavatra iseho ao, efa tsy mipasy le izy. Donc mila zavatra, mila recyclage, misy zavatra tokony atao miainga kokoa fa tsy hanao forcing foana. potehanareo le zavatra. Hoy Andriamatoa, hoy ny ray aman-dreny Pasteur Andriamanjato izay, rehefa nisy tolona izany tany amin'ny taona 90 tany. Dia CSR angambany izy izay tamin'izay, tamin'izany raha tsy diso aho. Za moa izany nifandray akaiky tamin'ny fianakaviana Pasteur Andriamanjato. Tsy mahamenatra miteny an'izany, anisan'ny olona respecteko iny ary nampianatra ahako an'izany atao hoe politique izany. Tsy tongatonga foana amin'izao anie izany Fleury Rakotomalala izany e. Aleo koa izany hazava. Nifandray tamin'izany ray aman-dreny Monja Jaona izany aho. Ny zavatra itovizan'ny teny tenenin'ireo ray aman-dreny ireo dia iray. Tsy ny olona rehetra hozy no manana traikefa na hanana pouvoir hampidina olona eny an-dalambe. Averiko, tsy ny olona rehetra no omen'Andriamanitra fahaizana hampidina olona eny an-dalambe. Dia izao teneniko anareo, rehefa tafiditra ao anaty problema Antananarivo taloha, dia ny Pasteur Andriamanjato no mandamina azy. Rehefa tafiditra ao anaty problema ny tolona tamin'izany andro, dia Pasteur Andriamanjato no mi-declencher, mampandroso azy na mampihemotra azy. Satria nahoana? Il avait le profil qui plaît, qui plaisait an'izay génération nitondra tolona teo. Oui. Il avait l'art, la manière, la maîtrise et la matière grise. Za manokana tena ampanetren-tena ny teneniko an'izany, na nahavita ary za tany Gambé hoe ohatran'izao ohatran'izao, moi je vous dis sincèrement les gars, j'ai pas les capacités, j'ai pas la manière aussi. Raha tsy efa masaka io ary misy retour henonao masiaka, miainga tsara fa tsy ianao no manao zavatra sens unique isan'andro ao dia miteny anao aho tsy vita io, afa-baraka fotsiny eo ianao, mezan'ny olona eo ianao, za kosa aloha miala tsiny ah, za raha hoe andeha hitarika olona, miala tsiny mihitsy aho fa tena hoe za le izy an, zay tsy fanaoko zay, 50 personnes ny ao, je rentre dans la voiture, lasa mody je démissionne. Satria tsy rassembleur ny zavatra ataoko. Mety possible mety za mihitsy koa no tsy tian'le olona. Misy koa ne zany e! Enao mihitsy le pro takan'izany teny tamin'i Edgar, elah hoa na hilatsaka filoham-pirenena impolo ary elah tsy lany lahy hoa. Nalahelo mihitsy moa lery tamin'izay, zay mpinamana zay a. Fa ahoana ozy izy lery? K'elah mihitsy ny inventable anie hoa e. Le problème c'est toi Edgar. Tu n'es pas un produit politiquement valable et qui tient la route. Rehefa nilatsaka moa izy dia tena nanampy azy koa za, tsy azony lavina izany, na niteny anazy ary aho hoe elah tsy lany elah, n'inon'inona ataonao eo. Rehefa tsy lany moa izy tsy nandatsa anazy aho. Fa misy izany, ianao mihitsy koa no tsy tian'ny olona, satria misy zavatra tsy mety hitan'ny olona aminao. Dia malaina ny olona na ho any hanatona anao hiaraka aminao. Oui! Atao possible hoe mety masiaka loatra aho dia tsy tian'ny olona miaraka amiko. Misy izany. Tokony ho tsapako izany. Be tandava loatra aho dia mety tsy tian'ny olona miaraka amiko. Kanefa rehefa mieritreritra ianao avy eo, toetrany efa notenenin'i Fleury izany cause izany an. Ohatran'ny efa notenenin'i Fleury izany cause izany an. Mila manatrika ny zavatra izany ianao, réel ary réaliste ary tsy mandainga amin'ny tenanao. Lasa Fleury mi-emettre an'ilay observation no lasa problema rehefa avy eo. Hitanareo, naratsian'i Fleury indray tsika. Hitanareo ohatran'izao. Fa tsy ilay zavatra tenenin'i Fleury hoe marina kosa anie izany cause-ny izany e. Nareo anie nanao forcing e. Efa noteneninareo hoe tsy zakan'ny tsena io. Mbola tonga aty amiko izany teny izany tompoko ô. Mitaraina hoe forcer-n'ireo fotsiny ilay izy. Zay fa mba miteny hoe tsy tafo zany. Tonga aty zany. Forceny zareo fa tsy hay ny antony hoe inona ny antony forceny azy eo, na hoe inona, na hoe misy inona eo, fa tsy zay tsy mahalala fa zareo ny tompony cuisine intérieure eo, de hevitr'olona telo efatra ny ao de forceny. C'est une victoire pour Andry Rajoelina raha resaka hetsika démonstration de force taty à Paris. Force est de le reconnaître, quelle que soit la manière, parce que les gens ils se foutent complètement de la manière amy zavatra ataonao ao, fa ny résultat ny hitan'ny olona aveo de mivoaka ny sary, olona 41 anao de iandeha hiady amin'ny olona tonga avo aty raha sa e ohatray le aza ela 41 fotsiny mbola isainao anatin'izany ary le zazakely. Mialatsiny tompoko fonana fa nareo no nandahatra azy teo. Oui, de raha ndray no miteny tonga avo aty raha sa nefa mibokolozatra rido a iza miady aty amin'ny tany mandroso aty. Tsy zavatra lasa mivirena ny essentiel zany, tsisy zavatra voateny hoe izao ny tokony solution any Madagasikara. Izay koa ny tokony tenen'le verana anankiray tao amin'ny ambasady. Bombombo voanjo ny lasa resaka ao sy ny kapoaka sy ny bariky de faly daholo ry nofa rehetra. Où est le pays dans tout ça? Ino tsy nanao compte rendu akory izy, na point anankiray na virgule ray hoe ho lasantsika ny îles Éparses. Il sait très bien quoi, il vient de perdre l'île Éparse, les îles Éparses. Zafady tompoko, de lasa ry mouton de Panurge tondrain'olona bombo voanjo. Donc zao zany ny mpanaraka ny Andry Rajoelina sy ny olona manampy any Andry Rajoelina de ajanony le fonja foza fa hoe rainy voanjo ary bombo voanjo. Il suffit d'un bombo voanjo de mikatona ny vavandry vendrana. Tena miala tsiny ah, faut dire les choses telles qu'elles sont. Un chat c'est un chat. Miala tsiny ah, zay elahy zay bombo voanjo elahy ka na mafy be lahy na malemy, bombo voanjo elahy, tanan'ny olona bombo voanjo elahy de efa vita. Bombo voanjo zany nely ty 10 ariary de vita e, de mahavita e. 10 ariary zany ny vidin'ny tehaka elahy e, ino ry vendrana fa tehaka daholo. C'est d'une imbécilité sans pareil. Mba nieritreritra ve nareo olon-dehibe manan-tsaina fotsy volo tao amin'ireny toerana ireny ay? Bombo coco, zafady tompoko, na bombo coco ry zandry na bombo voanjo mitovy ihany e. Bombo coco raha vao mainka mora saritraritraka ohatran'ireny le rasta reny le bombo coco reny, mba zavatra entin'ny olona any lahy de faly elahy. Misy olon-dehibe ao hitako tsara misy volo fotsy mitehaka hoe mais il a pas grandi, celui-là. Moi, j'ai dit, il a beau avoir 65 ans, mais finalement il habite en France. De Emmanuel Macron ve niteny an'izany hoe avy tany Allemagne de nitondrako choucroute nareo, tondrako saucisse berlinoise nareo, na hoe tany a Lyon de mahatsiarotsiaro anareo a de nitondrako saucisson nareo? Voilà pourquoi je m'en veux hoe ty rehefa miteny olona manko de tsy maintsy miteny ny tena koa, de miteny aho hoe diso aho tompoko nihinana saucisson teto amasinareo, miala tsiny aho tompoko ary ifonako, satria miagresse ny olona any amin'ny faritra atsimo aho manao an'izany. Andry Rajoelina ve ndeha hiteny hoe diso aho Fleury, diso aho vahoaka malagasy mitondra bombo coco ho an'ny Malagasy manan-karena any Frantsa? Matoa reny olona iny tonga mitetehaka eo amin'ny Andry Rajoelina de misy afera misy iarahana atao, ary marina ny teninga Philippe Rajaona satria izy ny tompon'io expression io hoe l'opposition toujours affaire, nos gouvernants toujours affaire. Citation Philippe Rajaona. Enody ny resaka rahariva. Oui, tsisy olona vendraka na vendrana ka anaiky ambakainareo. Fitiavan-tanindrazana tokoa ny tena ataonareo na ny fitondrana na ny opposition, fa ny tena marina. Leo ny zavatra, leo politika le vahoaka malagasy. Tian'ny Malagasy ny hoe asory Andry Rajoelina sans que Ravalomanana ne revienne au pouvoir. Voilà, telle est la situation actuelle. Vous ne voulez pas vous en dissuader, c'est votre problème. Allez-y avec votre cinquantaine de personnes. Faites des efforts pour que ce soit une centaine la prochaine fois. Mais ce sera long. Il y en a marre maintenant. Potehinareo ny tolona ataon'ny olona zay tena miaritra ny tolona ny Madagasikara. Vous ne représentez rien. Alors là, pratiquement rien. Sinon tonga tany ny olona. Tsisy dynamique entinareo, azafady tompoko. Za manko andrany nanao akanjo HVM satria tiako le discrétion amin'ny HVM. Aleo mangina de mitazana de manome solution. Zay miteny ery nefa miteniteny foana. Za tsy manana prétention andeha haka place a. Ka hoe andeha hanao politika hanao ministre, j'avais eu l'occasion, plusieurs occasions, mais ça ne m'intéresse pas. Efa vita zany aminahy zao. Je joue mon rôle de journaliste, influenceur, lanceur d'alerte. C'est une manière pour moi de reconnaître ce que le pays m'a bénéficié. Redevable aho par rapport amin'ny tanindrazako. Efa niteneniko zany, filoham-pirenena e, zao zao zao. Raha zany tonga am'izany de faute-nareo mpanaraka anahy. Fa hazavaiko foana zany, tsy m'intéressé anahy zany. Fa nareo, fitahanareo ny olona hoe wa hoe ny firenena mijaly e, miteny aho zay. Et puis quoi? Ça veut rien dire, miteny aho zay. Les gens se disent mais oui. Tenenao nefa ny avy eo nefa manangon'olona ianao 41 personnes. Potika le tolona e, potika! De nareo ve mieritreritra fa tsy misy influence hoe tonga aty amin'ny répercussion an'izany avy eo aty amin'ny tony émission zay atao hanokatra ny sain'ny Malagasy tony? Lasa ozy ny Malagasy hoe ianao koa anie Monsieur Fleury miresaka politika e, lasa zay le izy. Solution, trouver d'autres chemins. Une semaine eo zay manomboka entrainement any MMM. MMM, azavaiko aminao na Ristan, inona ny fiantsoan'ny olona ny faritra any amin'ny MMM? Merina miara miara-mandroso. Hanao veloma antsika mianakavy aho an, satria nahazo ana madinika ihany, andray, azafady tompoko, efa niteny aho hoe tsy hanana an'izany, fa za mahandro, tsy mahamenatra an, manao lakozia tompoko, oui, manao lakozia tompoko, oui. Veloma tompoko an, mandra-pihaona an. Samby ho tahian'Andriamanitra, andao tsika hihaino an'i Roland Rahelison mitambatra nataon'ireto tanora mahafinaritra be mahafatifaty ireto. Veloma lesy mahery a! Mba antsoy aho rehefa mba henon'lah ny antso a! Ingahy Razakamanarina Andranto, miarahaba anao tompoko. Danika olombelona izany. Zany Razakamanarina Andranto zany manaraka antsika eto izy, voary gasy. Eny-boninahitra zay tompoko arahanao ary misaotra betsaka satria ny voary gasy dia anisan'ny tambazotra amin'ny resaka société civile zany an, manendrika an'ireto olon-dratsy amin'ny fanaovana bois de rose sy ny fanaovana ny bien mal acquis rehetra ary tsy afenina fa anisan'ny influencer anah mba handeha amin'ny zavatra ohatran'izany, izy moa dia havana ary akaiky. Misaotra Monsieur le Président, mandra-peona tompoko. Zay sisa tavela, efa alokalo sisa, no mamisavisa reo zava-boakasa, takona ny lasa. Ianao no heriko, Ianao no tanjako, vatolampy iankinako, isafosafonao, maraina vaovao, ny fiainako hatrizao, ny aloky ny lasa ho ahy, nanjary aina vao. Ianao no mamy ny foko, Ianao no ikaloko, Ianao, Ianao irery ihany, Ianao no tiako eto an-tany, Tianao manao tsisy fetra amin'ny zavatra rehetra, Ianao no tiako, Ianao mihoatr'izao tontolo izao. Ony tsy matory sy mahonena, ranomaso sy rakaso harena. Variana sy soriana miondrika amin'ny tany, kanefa izy izay ka mitomany. Misy manontany nareo fa inona ny zavatra nitranga omaly? Efa nahita hoa reto Mapar sy ireto IRD Andry Rajoelina hoe maro an'isa izy, dia nivoaka tao amin'ny ambassade izy, dia lasa izy nanao la marche amin'ny lalan'i Paris iny, ny geste avy any tsara mihitsy hoe betsaka izy noho ny olona mijorojoro ary amoron-dalana ary. Geste avy an'i Jocelyne mihitsy, lotika ianao mahita an'ilay izy, fa atao ahoana? Izay no fahaizan'ny sasany. Mandra-piandry. Hariva ny andro, mangina ny tany. Ireny masoandro mihilana hatrany. Lasa ny sento. Miampita ny omaly tsaroako eto fa mamy ny akany. Ry fitia matanjaka ianao. Ny famindra tanora milaika toy izao, toy izao. Mahalala sy mahatana ery ny tolona, tolona. Indray mitolona. Ny famindra tanora milaika toy izao, toy izao. Mahalala sy mahatana ery ny tolona, tolona. Indray mitolona. Tiava isika, isika. Alao izany vomena. Ifaliho, ifaly. Faly tokoa. Mifankatia, isika, isika. Ataovy izany fiompiana, ifalio, ifalio, ifalio tokoa. Mifamita tanora milaika toy izao, toy izao. Mahalala tsy maka mahery mitolatola. Miraikaika. Indray mitola. Mifankatia, isika, isika. Ataovy izany fiompiana, ifalio, ifalio, ifalio tokoa. Eny ary an, mandra-pihaona daholo tompoko a. Samy ho tahian'Andriamanitra. Veloma any rehetra rehetra any, ampitapitao ny hafatra tompoko. Veloma.